Ashre hakore et divre hanevu ahazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra zay mamaky simieny ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina zay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel setom hadevarim vahatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal judaisme mesirim. Ampifaliana indray no hiara-balantsika rehetra amin'ny alalan'izao fandaharana fanazavana ny bokin'ny Arizaïon na ny bokin'ny Apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim izao. Ny mal Bera Cohen no miaraka amintsika ary faly manasantsika anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Efa eo amin'ny fandaharana laharana fa 4 sika amin'ity anio ity ka dia manasantsika ampifaliana ary manasantsika ampanajana. Ny fomba fifandraisana moa dia io atolotra anareo mandrakariva io amin'ny alalan'ny SMS 033 04 134 18 amin'ny alalan'ny taratasy ifandraisana ny boîte postale 1492 Antananarivo 1 ary amin'ny alalan'ny taratasy elektronika judaisme mesirim tambatra @mail.com mesirim MEU2SIRIME judaisme mesirim judaisme itsotra fatsy itrema ny fomba fanoratra azy. Zay ny amin'iny fa andeha hiditra amin'ny tapany voalohany amin'ny fandaharantsika de ny fahendrenana judaisme izany. Eo amin'ny fahendrenana judaisme laharana fa 12 sika amin'ity anio ity. Ny fahendrenana judaisme ho resahantsika anio de ilay fototra tena lehibe amin'ny judaisme de ny salamo voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Salamo voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Zao no vakiny izany salamo izany amin'ny fomba fitenin'ny Elohim araka ny nanomezany ny teniny tamin'ny voalohany indrindra. Ashraya ish asher lo halach ba'achat resaim uvderech hatayim lo amad uvmoshav letzim lo yasaf ki im betorat Adonai refzo uvtorato yege yomam valayla Vehayak et satul ol palgeya mayim aser pirio iten beito ve alehu lo ibol ve hol aser yasi yatsli ach. Zay ny fahendrena judaisme resahantsika amin'ity anio ity. Raha adikatsika zay fahendrena judaisme zay de ny hoe sambatra ny olona na hoe sambatra ny lehilahy zay tsy mandeha eo amin'ny sainany ratsy fanahy ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira fa ny Torah ny Adonai no sitrany, eny ny Torah no saintsisainy andro aman'alina. De tahaka ny azo ambolena eo amoron'ny rano velona izy izay mamoa amin'ny fotoany, ny raviny koa tsy mba malazo ary ny asany rehetra de ataony lavorary avokoa. Zay no dikan'io fahendrena judaisme io araka ny dikateny protestanta malagasy. Ity salamo ity no antsoin'ny judaisme hoe
tsy ambaratelon'ny fahombiazana. Betsaka ny olona no mitory teny hoe makanesa ao amin'ny fivavahany raha te hahita fahombiazana, makanesa ao amin'ny fivavahany raha te hanakarena, makanesa ao amin'ny fivavahany raha te ho sitrana sisa sy ny sisa. Ny judaisme de tsy manao an'izay propagande na dokam-barotra publicité izay, fa ny judaisme kosa de mametraka toy izao: tsy ny atoko-pivavahana no mitondra fahombiazana, tsy ny fahagagana sy ny fampanantenan-javatra no ahitana fahombiazana, fa ny tena fahombiazana marina de ny soa azo avy amin'ny fanatanterahana ny sitrapony Elohim ilay nampisy ny lanitra sy ny tany. Inona moa zany sitrapony zany? Tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy, zay ny voalohany. Tsy mijanona eo amin'ny lalan'ny mpanota, zay ny faharoa. Ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpanany ihany, ny mpandrabiraby sy ny mpanevateva ary ny mpanao tsinitsinona, zay no atao hoe mpaniratsira, letsimba, lets na letsim amin'ny teny hebreo. Zany hoe ny judaisme zany eo mpanatanterahana izay de manana fomba fijery araka ny lalàny Elohim na araka ny Torah amin'ny fanaovan-javatra rehetra. Tsy mpitandrina lalàna be fahatany rehefa manantena andreo zavatra reo, fa kosa mpitandrina Torah mahalala sy mahafantatra ary mandinika ny tenin'ny Elohim isan'andro. Araka io fahendrena judaisme io, ny olona mampiatra izay fahendrena zay zany de anana andreto tompontsoa manaraka reto zay no tany isain'ny Elohim ho atsika tamin'ny alalan'ny salamo voalohany. Tahaka ny hazo maniry eo amoron'ny rano velona mandeha tsara izy, rano velona zany rano mandeha tsara, ary de mamondraka mamokatra mandrakariva, ary tsy diso fotoana ny vokatra avokany. Zay ny ray. Faharoa, tsy mba malazo ny raviny, zany hoe tsy ahitana tsy fahombiazana eo amin'ny fiainany. Elohim no mahalala ny mahasoa sy mahamety ny olona. Tahaka ny Job de tsy nahitana tsy fahombiazana amin'ny fiainana, nefa nasiany Satana izy. Betsaka ny olona mieritretra hoe ny famelezan'ny Satana ny Job de fahavoazana na hoe fahasimbana. Tsia, fahombiazana ny famelezan'ny Satana ny Job ho an'ny judaisme. Ho an'ny judaisme ny fitsapana de tompontsoa fa tsy fahavoazana, satria fomba iray hanehoana ny fahatokisana eo anatrehan'ny Elohim. Noho izany ho an'ny Job ny fitsapana azy de fahombiazana. Fahatelo, ny asany rehetra de ataony lavorary avokoa. Ny olona sambatra satria miaina araka ny Torah de tsy ny fahaizany na ny fahalalany na ny hareny eo am-pelatanany na tonga ny fahombiazana teo aminy, fa kosa tena Elohim mihitsy no nanome azy an'izany fahombiazana izany. Tena Elohim mihitsy no mahatonga izay fahombiazana izay. Fanontaniana lehibe ho an'ny jodaista rehetra ity apetrako ity: inona ny maha-jodaista anao? Tsy ny jodaista misy rima ihany no apetrako, fa na ny jodaisme zay mihevitra ny tenany hoe zay mba jodaisme ihany ko. De hoe inona ny maha-jodaisme anao? So de filanarena fotsiny ka mahatonga anao ho jodaista kabalistika. So de fivavahandreo ray aman-dreny fotsiny ny maha-jodaista anao ka mahatonga anao manaonao zavatra tsy fanao any amin'ny hafiafinany. Ary sao de fahitanao hoe mariny ty kanefa te hiseho fotsiny ianao fa tsy te hapiatra izany eo amin'ny fiainanao, mahatonga anao manaraka ny fona jodaisme. De nio ty Tehilima misy fahendrena jodaisme ty: sao de filanaranofo no anarahantsika ny Elohim. Fotoana fanovana ny fisainany zao ka tokony hisainantsika andro aman'alina ny fomba fisainan'ny Elohim zay nabaribariny ao amin'ny Torah. Fahendrena jodaisme zany ary tsy ambaratelon'ny fahombiazana.
zay indray ny fahendrena amin'ity anio ity. Tonga eo amin'ny tapany faharoa amin'ny fanazavana ny bokin'ny Arizaïona isika, ary nefa voalazantsika teo amin'ny fandomboan'ny fandaharana dia eo amin'ny laharana fa 4 tsika amin'ity anio ity. Zava-dehibe zany ny zahatra ho resahantsika, ny foto-kevitra dia eo amin'ny Arizaïona toko faharoa andininy fahafolo. Arizaïona toko faharoa andininy fahafolo. Toy izao ny vakany: oltira mipnei atsara haba aleha. Inia satan iten anashimichem elbet asohar le mahan tibarno. Ve avira alechem tsara aseret yamim. Heye neman ad hamavet ve natatilecha ateret ha-chayim. Raha adikatsika zay teny zay dia ny hoe aza matahotra ny fanaitainana zay ho tonga aminao, indro satana efa apiditra ny sasany aminareo ao an-tranomaizina mba ho fitsapana anareo, ary andalo aminareo ny fijaliana afoloana. Aoka atoky hatramin'ny fahafatesana dia omeko anao ny satro-boninahitra fiainana. Mbola eo amin'ny tapany farany amin'ny afatra ho an'ny Kela ho an'ny Simirina isika. Eo amin'ny fiainana ara-pivavahana dia mbola hita foana ity fihetsiky satana ity. Ny olona mahatoky eo amin'ny fanarahana ny Elohim dia tiany satana hozongozonina foana. Jereo ny tantaran'ny Joba. Rehefa niona tamin'ny Elohim i satana, ary rehefa mba navela hiteny i satana, dia ny famelezana ny olona mahatoky an'i Elohim no zavatra masaka ao an-tsaina. Efa somary moderna nefa eto ny fomba nanenjehan'ny satana ny vahoaka Simirina, satria tsy ny famonoana avetrany intsony, fa mba efa alefa any an-tranomaizina aloha, ary any an-tranomaizina no gadrana dia pakatra amin'ny fahafatesana izany figadrana izany. Mbola fomba fiady fanaony manam-pahefana hatramin'izao ny fanagadrana olona tsy tiany na tiany ho simbaina. Ary ny tantaran'ny finoana Jodaisma Madagasikara Mesirima dia efa nahitana izany, satria efa nilazana hoe raha mbola mivavaka ianareo dia gadraiko. Tsy mba hoe raha mangalatra na hoe manao ratsy ianareo dia gadraiko, fa hoe raha mbola henoko fa mivavaka ianareo dia ho gadraiko. Ny mpitsara aza moa tamin'izany fotoan'izany dia gaga, ary nilaza hoe azo toriana zany manam-pahefana zany zay saika nanagadrana. Kanefa fifaliana ho an'ny Jodaisma Madagasikara Misirima eo amin'ny tantarany ny fisiany zany mba ho porofo ny fananana fahamarinana. Zany hoe ny Jiosandoka dia tsy menatra mampiasa ny fahefana eo am-pelantanany mba hanafoanana ny fivavahana tsy manaiky azy. Na tsara ilay fivavahana na ratsy, na marina ilay fivavahana na diso, rehefa tsy mitovy amin'ny azy dia tsy tiany, ary ny mamaiky azy dia ny hamotika izany fivavahana izany. Voafetra ihany anefa ny alavam-potoana ny fampahoriana araka ny faminaniana. Ary tsaroko aza fa ilay saika hanagadra tamin'ny tantaran'ny Jodaisma Mesirima no nilaza tamin'ny fomba ofisialy teto Madagasikara fa efa eto ny zanaka sisa
ary mijoro eto Madagasikara, dia ny jodaisme Madagasikara misy rima izany. Tsy ny jodaisme Madagasikara misy rima akory no Kela ny Smirna, nefa kosa ny zavatra niaina ny Kela io fahiny tany Azia dia nandraisana lesona ho an'ny fiainantsika ankehitriny. Ny fanjakana Romanina dia tena nanenjika fahiny, ary nampijaly, nanagatra, ary namony mihitsy. Nefa misy zava-dehibe tsy fantatry ny mpitondra tamin'izany fotoana izany. Ny valisoa andrasan'ireo olona ireo dia ny fiainana. Fiainana mandrakizay no resahan'ny faminaniana amin'ny teny io. Satria, hoy ny teny Hebreo hoe, ehe neman ad hamavet, ve natati le ha ateret ha chaim. Zany hoe, aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia omeko anao ny satroboninahitra fiainana. Tsy satroka akory omeny io, fa le anarany fotsiny nataony hoe satroboninahitra, ateret. Fa le zavatra omeny zay lazainy fa satroboninahitra dia ny fiainana mandrakizay, zay tambiny faharetana hatramin'ny fahafatesana. Voafetra ihany ny halavan'ny fotoana isiany ny fanenjehana ho isika. Voafetra ihany ny halavan'ny fotoana isiany ny fampahoriana sy ny fahakalana. Ao ambadik'izay dia matsapa fifaliana miaraka amin'ny Elohim ireo mpanaraky azy, zay manatsofina aoka izy eno zay lazainy fanahy amin'ny Kela. Zay raha ataontsika amin'ny ambangovangony ny momba ny Kela tao Smirna. Fa andehantsika hiditra amin'ny Kela manaraka voalazan'ny faminaniana dia ny Kela ao Pergamosy izany. Araka nefa ny anarantsika tany am-boalohany moa dia any Azia Minora avokoa no nisy an'ireto Kela reto. Dika zany fa tsy any Israely fa kosa any Azia Minora. Ary lazaintsika tsara fa ny Kela dia tsy jiosy ireto resahana reto fa Israelita. Noho izany zany tsy natao an'ny jiosy ity resaka ity. Zao nefa nitovy ihany nanjoan'ny Pergamosy sy Smirna, satria samy niaritra fanenjehana ireo Kela roa ireo. Saingy ny an'ny Pergamosy dia hafa mihitsy ny fisiony, satria voalaza ao amin'ny faminaniana fa i Pergamosy dia tao amin'izay nisy seza fiandrianana ho an'ny Satana no nisy azy. Zao ny voasoratra ary Isaïa toko 2 andininy 112 sy ny andininy 12. Ary Isaïa toko 2 andininy 12 azafady sy ny andininy 13. Zao mivaky ny teny. Ve el malach akahal be Fargamos. Ketov ko amar hahu asherlo rechev pi fiot chada. Yadati et masecha ve et mekom siftecha mekom kise asatan. Ve ata davakta bishmi velo sikerta be emunati gam bayamim asher humat bechem antipas adne emanli bimkom moshav hasatan. Ande adikatsika ny teny, zao ny dika teny. Ary ho an'ny anjelin'ny Kehila any Pergamos, zao ny lazain'le manana sabatra loharela maranitra. Fantatro ny asanao sy izay honenanao dia ao amin'ny itoeran'ny seza fiandrianan'ny Satana. Ary anao no tazoninao mafy ny anarako ka tsy nolavinao ny finoana na dia tamin'ny andron'ny Antipasy martirako azy, izay lehilahy nahatoky ahy dia ilay novinona teo aminareo teo amin'izay honenan'ny Satana. Ity misy sary asehoko anareo etitsika manazava ny teny io. Ity sary ity dia sary tany Pergamos. Hitantsika soratra hoe Hôtel de Zeus no anaran'ity sary ity. Zao ny soratra ao amin'ny encyclopédie izay nahitana ity sary ity.
Le roi Eumène II fit construire vers 180 à 160 avant Jésus-Christ un autel monumental dédié à Zeus pour commémorer la victoire qu'il remporta sur les Galates à Magnésie. L'autel érigé à l'Acropole fut déblayé à la fin du XIXe siècle et transporté à Berlin où il fut reconstruit. Any Pergamos zany no nisy anio naorina tamin'ny taona valopolo amby zato ka hatramin'ny 80 satria tany alohan'ny Mesia io fomba fanisana io ary hôtely fivavahana tamin'ny Zeus ity hôtely ity. Ny mpanjaka amin'ny Pergamos Eumène II no nanangana azy ity tamin'ny fotoana nandresen'ity mpanjaka ty ny Galatianina tany ny Manésianina ary zamizay no nanorenany azy. Misy amintsika tsy malala ny atao hoe hôtely. Ny atao hoe hôtely de toerana fanaovana sorona, fanaterana sorona na fomba mahazatra kamba de hoe altara no mahazatra ny olona. Ka toerana fanaterana sorona ho an'ny Zeus zany no tena nanorenany azy ity. Ny fisian'io hôtely na altara fivavahana ho an'ny Zeus io natonga ny afatra ao amin'ny Pergamos hoe eo amin'izay misy ny seza fiandrianan'ny Satana na eo amin'izay misy ny sezan'ny Satana no itoerana. Fa iza moa Zeus no izany no afatra natao anazy. Fa iza moa Zeus? Ity sary ity no mampiseho amintsika ny sarin'ny Zeus. Azao soratra ao anatin'ny encyclopédie miaraka tamin'ity sary ity. Zeus, dans la mythologie grecque, dieu du ciel, andriamanitra ny lanitra, et souverain des dieux de l'Olympe, ary lehibe indrindra amin'ireo andriamanitra tao Olympe, assimilé à Jupiter par les Romains. Iza moa Zeus? Araka eo encyclopédie io de ny angaliny grika de milaza fa andriamanitra eny amin'ny lanitra i Zeus. Izy no ambony rindra na mpanjaka an'ireo andriamanitra ninon'ny grika zay nonona tao amin'ny tendrombohitry Olympe any Grécie zany. Ho an'ny fivavahana grika fahiny mantsy dia tao tendrombohitra Olympe tokoa no nonona ireo andriamanitra grika. Io tendrombohitra Olympe io no nenan'izy ireo dia tao avaratry Makedonia afovoany no nisy azy ary tao atsimon'ny Tesalie tany Grécie no nisy izany. Ao amin'ny tempoly ho an'ny ity Zeus ity ao amin'ny tendrombohitra Olympe io no misy zavatra voasokajy 5 ho tsara indrindra eto ambony tany. Zany hoe ao anatin'ilay zavatra 10 mahavariny ambony tany de ny 5 de hita ao amin'izy io. Io zavatra io moa zany de tsy inona fa ny sarin'ny Zeus vita sokitra tamin'ny taonjato 5 talohan'ny naterahan'ny Mesia nanaovana azy ary zany lehilahy atao hoe Phidias zany nanao azy. Izy io de sary sokitra manana avo 12 metatra ary vita tamin'ny volamena sy ivoara izany sary sokitra izany. Io fivavahana io zay voalaza ny faminaniany bokin'ny Arizaïon fa satanika no voalaza fa nanana hôtely tao Pergamos. Noho izany de nolazainy fa seza fiandrianan'ny Satana na sezan'ny Satana io tao Pergamos io. Samihafa Pergamos sy greka, toerana samihafa zany. Sarotra ny miaina amin'ny fivavahana manokana, manana mahaizy manokana ao anatin'ny fanjakana iray, manana ny fivavahana ofisialiny. Ohatra, sarotra ho an'ny kristianina ny miaina any amin'ny tanin'ny fivavahana silamo. Ary sarotra ho an'ny silamo ihany koa ny miaina any amin'ireo firenena tena kristianina. Zay mihitsy anefa no mitrango eto satria ireo Israelita kely tany Pergamos de niaina tao amin'ny firenena
nisy fitondram-panjakana tena nifinditra tamin'ny fivavahana tamin'ny Zeus. Hoy ny filazan'ny faminaniana eto. Yada ty et maseha ve et mekom sivteha. Fantatro ny asanao izy ary ny toerana ipetrahanao. Mekom kisea satana, toerana misy sezan'ny satana. Ve davakta vishmi, ary ianao de nifikitra tamin'ny anarako. Velo sy karta be emonati, ary tsy nolavinao ny finoana azy. Fantatro ny asanao ary sy ny toerana ipetrahanao de ny toerana misy sezan'ny satana. Nefa ianao de nifikitra tamin'ny anarako ary tsy mba nolavinao ny finoana azy. Zany ny fankasitrahana nataon'ny Elohima tamin'ny alalan'ny Isoa ireo Israelita tao amin'ny Kela tao Pergamosy. Sarotro toerana nisy ny Kela tao Pergamosy io, mba jereo amin'ny fomba ny olona ankehitriny ane. Raha mpivavaka amin'ny andro sabotsy ianao, de ininy atao amin'io andro io mihitsy ny fivoriana, na raha-piarahamonina zany na raha-panjakana, ary aprisihany sy tereny mihitsy ianao anatrika izany, ary efa tsy manaiky ianao de lazainy hoe olona miaraka amin'ny fiarahamonina. Ary aprisione raha imindre mandehany ianao mandika tsy fahotany zany fona kely fotsiny. De toy izany koa ny ataony amin'ny fetin'ny fianakaviana ohatra. Sakafo tsy fihinanao no ataony ao, maprisika anao hinana izy, na de ndre mandeha fotsiny azy, de aveo asainy mifona, nefa efa tafiditra amin'ny zava-doza. Betsaka ange ireo olona mpivavaka sabotsy no mandao ny fivavahany mba amonjy ny raharaha isan-karazany no ny fahanerena isan-karazany. Betsaka nga ireo nihinana ny tsy fihinany ary manao ny tsy fihinany mihitsy ireo mpahefady kosoa sy manana finoana manokana rehefa tafiditra any amin'ny zavatra ataon'ireo manam-pahefana sy ny fivavahana mahazo fivavaha, mahazo vahana amin'izao andro zao. Ary ny enatra mety mahatonga an'izany, ny fanerena mety mahatonga an'izany, ny fampirisihana mahatonga an'izany, ary de izay mahatonga an'ilay olona sahirana. Sarotra miaina ao amin'ny tontolo tsy mitovy amin'ny any tena. Nefa na de izany azy no niaina ny Kela tao Pergamosy tamin'ny andro ny vanin'andro niainany, izay tsy nisy fahalalahana ara-pivavahana tahak'izay efa misy amin'izao androntsika izao, de nahajoro tsara izy ireo ary nahazo fankasitrahana avy amin'ny Elohim tamin'ny alalan'izy. Hoy ny lehilahy iray sady ny seto. Sambatra ny mpivavaka lahady sy mpihinana kosoa, fa tsy misy manery azy, ary tsy mba misy manenjika azy. Fa to ireo olona reo foana no manery sy manenjika sy mpimenomenona. Fomba fijeriny iny, tsy voatery ho zay foana ny zava-misy. Sady amin'ny fomba fijery kristianina koa ange ny enjehana sy ampijaliana sy ny terena no tena sambatry. Andeha toizantsika ny vaky teny. Apokalipsy toko faharoa andininy faharoa ambin'ny folo sy andininy fahatelo ambin'ny folo zay mivakitsika teny teo de nahitana teny ohatran'izao. Ve ata davakta vishmi velo sy karta be emonati. Ny dikan'io de hoe ary ianao tamin'ny anarako no nifikiranao. Ve ata ary ianao davakta vishmi, tamin'ny anarako no nifikiranao. Velo sy karta be emonati, ary tsy nolavinao ny finoana azy. Sarotra hoy isika miala, sarotra hoy isika ny miaina tao amin'ny tontolo nanohatra ny fivavahany tena, nefa ny teny jory ihany ireo Israelita tao Pergamosy. Ny zavatra lehibe voalohany nakasitrahana azy eto de ny fifikirany tamin'ny anarany Mesy. Sarotra mijoro amin'ny zavatra lavy ny fiarahamonina ho marina, nefa de izany no nakasitrahana azy ireo. Tsaroko tsara tamin'ny taona 2000 tany ho any, rehefa tena notorinay ny anarana avy amin'ny dikateny hoe Jesosy, Jesu, Jesu, Jésus, Jesus, rehefa tena nitoriana hoe
reo ane ka tsy anarany misy de tena loza ho anay ny valiteny azonay avy tamin'ny olona tam'izany taona 2 tany ho any zany, indrindra fa reo mpivavaka mafana fo nefa tsy de ampy fahalalana loatra, tsy de ampy fianarana loatra. Manova baiboly ianareo, efa hoe tsy azo vaina izany, no izany zanaky satana ianareo, tsy zavatra maro isan-karaza zay fanapepona sady fanaovana tsinitsinina de nilazaina daholo, tsy aro tany saina eto zany. Ny tena nampalahelo tamin'izany fotoana zany de misy mpitondra fivavahana mahalala ny fahamarinana ny zavatra nilazaina tamin'izany fotoana zany, nefa de niaro ny kapokany izy ka de naleony niaro an'le anarana tsy izy ary naprisika ny olona hanohitra an'izy mba anameloko an'ilay fantsiana zay natao. Ny tena olana koa moa de tato afarafara kely tany amin'ny taona 4 tany ho any natao rininan'izany de nisy mpitondra fivavahana avy amindreo fivavahana misoratena ho mafana resy lahatra ny fampianarana zay nentina tamin'izany fotoana zany, ary reo araka ny fombany zay zatra mivazavazaky sy mahesetra amin'ny mamafana azy de nivazavaza araky ny fanaony izy reny tany amin'iny eo manjery. Vomia nitondra fahatezerana ho an'ny olona zatra nylazay anga de netezitra sy nerombotra ny olona sy ny fiarahamonina zay nanana ny finoany mahazatra azy sy ny fomba fiteny nahazatra azy. Tsapako mihitsy tamin'izany fotoana zany fa sarotra ho an'ny mpino tamin'ny Pergamosy ny toerana nisy azy, satria tamin'izany fotoana zany de tsy nisy ny fahafahana ary ny fitsarana de malaky manapato. Izay aza tamin'izao vaninandro efa manaja ny fahafahana ara-pivavahana izao mbola tena sahirana, maika fa tamin'ny andron'ny Pergamosy tena olana ny ainan'izy ireo. Vitany anefany ny fikitra tamin'ny tena anarany Mesy tamin'izany fotoana zany, sady vitany ihany koa ny nijoro tamin'ny finoana ny tazoniny tamin'izany fotoana zany. Ahatsiarovako manam-pahefana iray nanao tsy fanaony tamin'ny fivavahan'olona natrehany no nienatra izany zavatra zany, no nienatra de nanao hetsika tsy fanao ny manam-pahefana iray kanefa manam-pahefana ambony. Azona mandray lesona ity zavatra ity, azona mandinika ity zavatra ity, azona mandray fampaherezana ihany koa nefa zany zavatra zany, azona mijery ny alehibe ny finoana ananany tena eo tena fijoroana amin'ny finoana. Raha izare no velona tamin'ny andron'ny Pergamosy, inona no nataoko? Betsaka no mandao ny finoana noho ny zavatra tsy misy dikany amin'izao andro zao. Ny vanim-potoana ankehitriny mihitsy no vanim-potoana tsy mahajoro amin'ny marina, anka ahitana fomba ampanao be dehibe tsy manaja ny fahamarinana intsony eo amin'ny fiarahamonina. Izay no mahabe ny kolikoly sy mahatonga ny olona tsy mahatoky intsony amin'izao andro izao. Olona voavidy sisa matetika no lasa martyra tsy satry amin'izao androtsika zao, fa ny tena martyra ohatrany tsisy sa mijoro intsony. Zany Antipasy izany no martyra no novonoon'ny fivavahana manaraka ny Zeus tamin'ny fotoan'androny. Nakasitrahanareo Israelita tao Mikela tao Pergamosy fa tsy nampiova ny fifikirany tamin'ny Esoa sy ny fitazonana ny finoana marina araka ny Torah, ny famonoana any Antipasy. Na de nanao fanehokery isan-karazany mba andemena ny finoan'ny mpanaraka ny Esoa azy ireo teo amin'ny fivavahana tamin'ny Zeus, de tsy nanova na inona teo amin'ny finoan'ireo olona reo zany. Isaorana Elohim fa niova tanteraka ny andro amin'izao androtsika izao. Ny fitondram-panjakana maneran-tany de ezahany firenena mikambana mba anafaona ny lalàna mampamono olona ao aminy. Raha tanteraka zany hevitry ny firenena mikambana izany de mety tsy hisy tsony angamba ho faty ho martyra. Faniriana zany antsika izany, satria Elohim irery any no afaka mahalala ny oton'ny tantara. Fa inona loatra ny mampiavaka an'ity Zeus ity
no mahatonga ny bokyny apokalipsy nilaza fa hôtely fa sezan'ny satana ny hôteliny. Isan'ny mahatonga ny fivavahana judaisma misy rima niala tamin'ny fivavahana romanina ny valin'io fanontaniana io, satria ny fivavahana tamin'ny Zeus de efa nisy talohan'ny naterahany Mesia, ary ny romanina de nanana andriamanitra mitovy amin'io de i Jupitera izany. Rehefa nanao ezaka fampitoviana ny fivavahana rehetra ny romanina ho fiarovana ny fanjakana no ny fizarazarana ara-pivavahana, de nampitovitoviny tamin'ny tantaran'ny Zeus sy Jupitera ihany koa ny tantaran'ny Mesia. Ohatra, toy izao ny voasoratra tao amin'ny encyclopédie, boky elektronika anankiray zay nahitana momban'ny guide de la mythologie. Guide de la mythologie, les demi-dieux, enfants de Zeus et de mortels. Zeus eut également des enfants avec des mortels. Zeus de nananjanaka tamin'ny olona mety maty. De l'union de Zeus et Sémélé, fille de Cadmos, fondateur de Thèbes, naquit Dionysos. De l'union de Zeus et Lo, fille d'Inachush, premier roi d'Argos, naquit Épaphos, souverain d'Égypte et d'Afrique. Autre demi-dieu enfant de Zeus, Zétus, Amphion, Pollux, Hélène, Castor, Hercule, etc., etc. Reny rehetrarehetrarehetra reny de zanaky Zeus, demi-dieu avokoa. Ireo ohatra ny raisika ireo de mampiseho fa Zeus de andriamanitra any an-danitra, nefa nanao firaisana tamin'ny vehivavy olombelona ary niteraka. Ny zanany de sady andriamanitra no olona, zany hoe demi-dieu. Maritsika tsara fa efa nisy talohan'ny fivavahana kristianina io finoana io, ary ny finoana romanina sy ny grika no nanana io finoana io. Any grika i Zeus, ary ny an'ny romanina kosa i Jupiter. Tsy nahitana an'io kosa ny fivavahany zanak'Israely, tsy nahitana an'io finoana io. Ary ny Mesia de voalaza ny faminaniana fa hipotra avy amin'ny taranaka Joda, zany hoe ny ray hiteraka azy no avy amin'ny taranaka Joda, zany hoe ny dadany de taranaka Joda. Ny teny amin'ny filazantsarany Luka zay milaza hoe ny fanahy tonga ao aminao ary iseriny avy indrindra naloka anao, de fakanatahaka ny tantaran'i Zeus zay andriamanitra ny lanitra araka ny finoana grika, nefa nakavady vehivavy mety maty, olombelona mety maty, ary niteraka zanaka demi-dieu toa ny Hercule ohatra, izay zanaka Zeus tamin'ny Alcmène, vadiny mpanjakan'ny Tyrinte atao hoe Amphitryon, nefa nangalarin'ny Zeus io vadin'olona io. Mampatsiahan'ny Marie fofombadin'olona, nefa bevokan'ny fanahy izany tantara izany. Mbola misy maroaro ny zanaky Zeus tamin'ny olombelona fa tsy ireo ihany akory. Tsy tanisa izany akory no ataontsika, fa ny tiana aseho fotsiny de hoe antony mahatonga ny boky ny Arizaïona milaza fa hôtely ny fivavahana amin'ny Zeus tao Pergamos de sezan'ny satana. Voatelin'ny fivavahana kristiana noforon'ny fanjakana romanina ankehitriny ny fivavahana tamin'ny Jupitera tao Roma. Toy izany ihany koa, voateliny ihany koa ny fivavahana tamin'ny Zeus. Ny anarana nefa nitao ohatran'ny miova, zany hoe tsy tononona intsony hoe Zeus ny Jupitera, fa ny finoana kosa de ohatran'ny mbola ao. Satria ilay Mesia, ilay Kristy nolazainy faminaniana fa tokony ho taranaka Joda, de niova ho zanak'Andriamanitra avy any an-danitra tamin'ny vehivavy mety maty. Sakariny Josefa lay vadiny, satria bevoka-tsy anazy, kanefa nilazany izy hoe zanak'Andriamanitra eo akibony io fa aza miala ianao. Niova zany ny anarana sy ny fomba, fa ny finoana de ny an'i Zeus ihany.
ny fivahana mino an'io finoana demi-dieu na amin'ny fomba avy teny ankehitriny teny hoe sady Andriamanitra ny olona io no maro anisa indrindra eran'ny zao tontolo zao amin'izao andro izao. Vitsy anisa indrindra kosa ny mino fa ny Mesia de avy amin'ny taranaka Joda fa tsy demi-dieu. Izy re zany ny tena ondro vitsy mbola anatra natao antsika ankehitriny ny fijoroana nataon'ilay kely atao pelikamasy. Fanontaniana anao petrikominao. Ijoro ianao sa tsy ijoro raha ianao no velona tamin'ny andron'ny kely atao pelikamasy. Ahoana re fomba fanehoanao amin'izany finoana zany amin'izao androntsika ankehitriny izao. Elohim no hijery ny finoanao sy ampaherenao. Zay indray ny fandaharantsika amin'ity anio ity. Ary de manasanao amin'ny fotoana manaraka eto amin'ity hainao manjery ity anaraka ny fandaharana manaraka. Le hitraoat. Ashre hakore et divre hanevoa hazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatov po kikarov hayom. Sambatra izay mamaky sy miaino ny tenyity faminaniana tika amin'ny tandrina izay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel setom hadevarim vakatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Kohen mal judaisme mesirim.